Am-pifaliana mandrakariva ry havana malala no hihaonantsika toy izao mifampizara mofon'aina, fampielezantsika koa halalantsika ny tenin'Andriamanitra. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika, izay nanolotra ny tenany noho ny fahotantsika, hanafahany antsika amin'izao miara-belona ratsy fanahy izao, araka ny sitrapon'Andriamanitra Raintsika. Amen. Talata 28 Mey 2024, Ibanjinantsika ny lohahevitra manao hoe Mampahery ny Fanahy Masina. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Miderà an'i Jehovah fa tsara Izy, fa mandrakizay famindram-pony. Miderà an'Andriamanitra Avo Indrindra, fa mandrakizay famindram-pony. Miderà ny Tompon'ny tompo, fa mandrakizay famindram-pony. Izay mahatsiaro antsika fony isika ambany toetra, fa mandrakizay famindram-pony. Ka naneho hery namonjy antsika ho afaka tamin'ny fahavalontsika, fa mandrakizay famindram-pony. Izay manome hanina sy ny nofo rehetra, fa mandrakizay famindram-pony. Miderà an'Andriamanitry ny lanitra, fa mandrakizay ny famindram-pony. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Andeha hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra tsy mba manavakavaka Ianao, ary tsy misy tahaka Anao. Mahatsiaro sy mitsinjo anay Ianao, ary dia misaotra Anao izahay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay fa afaka mivelona amin'ny finoana Anao ary mijoro ho vavolombelonao koa amin'izany. Midera sy mankalaza Anao Voninahitrao Masina izay, Tompo ô, ary mahatsiaro koa ny tenanay eo anoloan'ny fahamasinanao. Be ny fahadisoanay ka mifona Aminao. Mamelà ny helokay mamindrà fo aminay. Fanahy Masina ô, midira aty anatinay Ray hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofon'aina omenao anay izahay. Mitenena Tompo fa vonon-kena Anao izahay. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny Samoela faharoa. Samoela faharoa toko faha23 ka ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito. Mivaky toy izao ny anaran'i Jesoa. Ary izao ny fara-teny nataon'i Davida, Hoy Davida zanak'i Jese, dia ny lehilahy izay voasandratra ho ambony, ilay voahosin'ny Andriamanitr'i Jakoba, sady mpanao fihirana mahafinaritra ny Israely. Ny fanahin'i Jehovah no mampiteny ahy, ary ny teniny eo amin'ny lelako. Andriamanitry ny Israely manao hoe, Eny, ny vatolampin'ny Israely miteny amiko hoe, Indro mpanapaka ny olona. Marina izy sady manapaka amin'ny fahatahorana Andriamanitra. Ary izany dia toy ny fahazavan'ny maraina raha miposaka amin'ny masoandro. Dia ilay maraina tsy misy rahona iny, ary mihahatra mandrobona amin'ny tany noho ny hainandro manarakaraka ny ranonorana. Ary tsy toy izany indrindra amin'Andriamanitra va ny taranako? Fa fanekena mandrakizay no nataony tamiko. Voalamina amin'ny zavatra rehetra sady voatandrina, fa ny famonjena rehetra sy ny iriko rehetra moa tsy ampitsimoiny va? Fa ny tena ratsy fanahy rehetra kosa dia tahaka ny tsilo ariana, fa tsy azo raisin'ny tanana izy. Ary ny olona izay mikasika azy dia tsy maintsy mitondra vy sy zana-defona, ary hodorana amin'ny afo avokoa amin'izay toeriny ireny. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanan'i Jesoa Kristy ilay mitombo ao aminao noho ny fandraisanao ny teniny. Mofonaina vakiana tamintsika teo, Samoela faharoa toko faha23 andivo voalohany ka hatramin'ny fahafito, dia milaza ny amin'ny olona feno Fanahy Masina. Ahoana izany olona feno Fanahy Masina? Ity no fara-teny nataon'i Davida mpanjaka mialohan'ny fotoana handaozany tany. Raha dinihina ny zava-boalazany eto dia hita fa manao jery todika ny fiainany nolalovany izy, mandinika ny lasa, ny ankehitriny ary indrindra ny hoaviny. Inona izany? Tsara fifandraisana amin'Andriamanitra. Izany indray avy no tsapany. Ny olona manana Fanahy Masina dia mahatsiaro fa tsara fifandraisana amin'Andriamanitra. Andriamanitra no nanosotra an'i Davida ho mpanjaka noho ny fananan'Andriamanitra miasa tao anatiny. Dia nanana fanomezam-pahasoavana manokana izy. Namorona hira fiderana teo amin'ny Israely. Miavaka ny fifandraisany tamin'Andriamanitra. Andriamanitra mihitsy no miteny sy mametraka ny teny eo am-bavany. Niteny araka izay nampilazain'Andriamanitra azy izy. Ny olona manana Fanahy Masina dia manana fifandraisana manokana amin'Andriamanitra eo amin'ny fiainany manontolo. Afaka mandray ny teny avy amin'Andriamanitra ka mampita sy milaza izany amin'ny hafa noho ny fanomezam-pahasoavana. Ny olona manana Fanahy Masina mahatoky ny fitondran'Andriamanitra ny fiainany. Mahatoky ny fitondran'Andriamanitra ny fiainany. Andriamanitra ry havana no nanendry an'i Davida ho mpanapaka. Ny fitarihin'ny fanan'Andriamanitra nahafahana nanatanteraka izany tamin'ny fahamarinana sy ny fahatahorana Azy. Tanteraka ny asa maha mpanjaka azy teo amin'ny Israely, na dia ho faty aza izy, dia manana fanantenana fa ilay Andriamanitra marina dia mitana fanekena izay nataony ka handray an-tanana manokana amin'ny fitondrana ny taranany. Voalaza amin'ny andininy fahadimy izany. Ny famonjena efa notanteran'Andriamanitra teo amin'ny fiainany, ny fandriny rehetra dia inoana fa hiampita amin'ny taranany. Matoky ny fitondran'Andriamanitra ny fiainany hatrany ny olona manana ny Fanahy Masina. Izany ry havana malala, ny olona manana ny Fanahy Masina. Diniho ny tenanao, raiso izany, dia ampiharo koa fa eo ambany fitahian'Andriamanitra izany ary ho voninahitry ny anarany. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny amin'ny olona manana ny Fanahy Masina fa tsara fifandraisana amin'Andriamanitra ary matoky ny fitondran'Andriamanitra eo amin'ny fiainany. Mivavaka aminao izay ny amin'ny asa nomenao anay, ivelomanay, amelomanay ny ankohonana nomenao. Omeo anay izany fananao masina izany hitoetra aty anatinay ka hampahery anay amin'izay rehetra atao. Tompo ô, omeo asa ireo mitady izany. Tompo ô, vavaka aminao izay ho an'ny marary mila ny vavakay. Atsory ny tananao hanendry ny rofy sy ny aretina rehetra. Tohano ny asa fitsaboana. Atanjaho ireo azon'ny manjo, ampio ireo marivo sy sy sahirana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay, ka ampaherezinao anay amin'izay ataonay sy ny fikasanay. Tahio ny fianarana, ny fitaizana ataonay. Tompo ô, vonjeo ny firenenay, eny avoty izay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay ivavahanay. Angatahana izany, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe. Ranay ao izay any an-danitra, ho hamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza antonona anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana ny Joana tolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitahy sy hiaro anao anie ny Tompo, hijery anareo an-kamoram-po anie ny Tompo ka hiantra anareo. Handray anareo amin-kazavam-po anie ny Tompo ka hamehy anareo fiadanana. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.